Fiadanan'ny Tompo amintsika rehetra, tahin'i Jesosy daholo dia ny thème antsika amin'ny puissance de sa parole androany dia momba ny tahotra, mandresy ny tahotra. Dia hiaraka hivavaka isika alohan'ny hanombohantsika ary. Aleloia. Misaotra sy dera anao izay Andriamanitra ny amin'ny fahasoavanao sy ny fitiavanao. Misaotra Andriamanitra fa Ianao no mbola mitahiry anay tsirairay avy mbola tonga eto amin'ny fanatrehanao izay. Mankasitraka anao Jesosy Tompo. Raiso Jesosy izao fotoana izay eh, hitenenanay ny teninao eto satria ny teninao dia mampahery anay. Teninao Jesosy mamelombelona anay, manasitrana anay, manala ny tahotra rehetra rehetra. Misaotra indrindra Jesosy satria ny teninao no vahaolana amin'ny zavatra rehetra rehetra eo amin'ny fiainanay. Dia raiso Jesosy izao fotoana izao, angatahanay ny fifantohanao ary angatahanay ny fanatrehanao n'aiza n'aiza misy anay na amin'ny fotoana ahoana na amin'ny fotoana ahoana henoinay Jesosy izao fandaharana izao dia ianao anie no hiasa feno, hiasa mahery satria ianao niteny fa ianao miasa dia tsy misy mahasakana. Dia mankasitraka anao Andriamanitra o, hatreo izay Fanahy Masina tsy toy ny nidirana eto ny ialana eto fa ho tena kasihanao izay, ho velombelominao izay ahafahanao mitahotra sy ny ahiahy sy ny zavatra rehetra rehetra Jesosy Tompo fa ianao no hamehana anay satria ny Fanahinao no ato anatinay. Dia mankasitraka Ray o, rakofy amin'ny ranao izao fotoana izao Andriamanitro amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Aleloia. Amen. Aleloia. Ya, hanomboka ary tsika. Filipiana 4 6. Filipiana 4 6. Aza manahy na inona na inona, fa aoka ny fivavahana sy ny fifonana mbamin'ny fisaorana no ho entinareo manambara ny fangatahanareo amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra. Filipiana 4 7 Ary ny fiadanan'Andriamanitra, izay mihoatra noho ny fahalalana rehetra, hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo ao amin'i Kristy Jesosy. Isaia 25 4 Isaia 25 quatre. Fa fiarovana mafy ho an'ny reraka ianao, eny, fiarovana mafy ho an'ny malahelo amin'ny fahoriana. Fierena amin'ny ranonoram-baratra, fialokalofana amin'ny hainandro. Jeremia un huit Jeremia un huit Aza matahotra azy ianao, fa momba anao, hamonjy anao Aho, hoy Jehovah. Josoa un cinq Josoa un cinq, Tsy hisy olona hajanona eo anoloanao amin'ny andro rehetra iainanao. Tahaka ny nombako an'i Mosesy no nombako anao koa, tsy handao anao na hahafoy anao Aho. Genesis 15 un Genesis 15 un Aza matahotra, ry Abrahama, Izaho no hampinganao sy valim-pitia lehibe indrindra ho anao. Genesis 21 17 Genesis 21 17 Ilay anjelin'Andriamanitra tany an-danitra ka nanao taminy hoe, Inona izato manjo anao, ry Hagara? Aza matahotra, fa efa ren'Andriamanitra ny feon'ny zaza eo amin'ny toerany. Genesis 21 18 Genesis 21 18 Mitsangàna, areno ny zaza, ka tantano, fa hataoko firenena lehibe izy. Genesis 26, 24 Genesis 26, 24 Ary Jehovah niseho taminy tamin'ny alina iny ka nanao hoe, Izaho no Andriamanitr'i Abrahama rainao, aza matahotra, fa momba anao Aho ka hitahy anao. Genesis 43, 23 Genesis 43, 23 Matokia ianareo, fa aza matahotra. Andriamanitrareo, dia Andriamanitry ny rainareo, no nanome anareo harena tao anatin'ny lasakanareo. Genesis 46, 3 Genesis 46, 3 Izaho no Andriamanitra, dia Andriamanitry ny rainao. Aza matahotra hidina any Egypta ianao, fa hataoko firenena lehibe any ianao. Genesis 46, 4, tapany A Genesis 46, 4, tapany A Izaho hiara-midina aminao ho any. Eksodosy 14, 13 Eksodosy 14, 13 Aza matahotra ianareo, mijanòna, fa ho hitanareo ny famonjen'i Jehovah, izay hataony ho anareo anio. Fa ny Egyptiana izay hitanareo anio, dia tsy ho hitanareo intsony mandrakizay. Eksodosy 14 14 Eksodosy 14 14 Jehovah hiady anareo fa ianareo kosa hangina. Eksodosy 20 20 Eksodosy 20 20 Aza matahotra, fa tonga Andriamanitra mba hizaha toetra anareo, ary mba ho eo anatrehan'ny tavanareo ny fahatahorana Azy mba tsy hanotanareo. Salamo 89 21 Salamo 89 21 tapany B Ny diloiloko masina no nanosorako azy. Salamo 89 22 Salamo 89 22 Izy no omban'ny tanako, eny, ny sandriko no hampahery azy. Salamo 89 23 Salamo 89 23 Tsy hamitaka azy ny fahavalo, ary tsy hampahory azy ny ratsy fanahy. Salamo 89 24 Salamo 89 24 Fa handripaka ny fahavalony eo anoloan'ny tavany aho sady hamely izay mankahala azy. Salamo 89 25 Salamo 89 25 Ny fahamarinako sy ny famindram-poko homba azy, ary ny anarako no hisandratan'ny tandrony. Salamo 89 29 Salamo 89 29 Hampahiratra ny taranany ho mandrakizay aho, hampaharitra hampaharitra ny taranany ho mandrakizay aho, ary ny seza fiandrianany ho tahaka ny faharetan'ny lanitra. Fitomaniana trois cinquante-sept Fitomaniana trois cinquante-sept Nanakaiky Anao tamin'ny andro niantsoako Anao, ka dia hoy Ianao, Aza matahotra. Matio quatorze vingt-sept Matio quatorze vingt-sept Ary Jesosy niteny taminy niaraka tamin'izay hoe, Matokia, fa Izaho ihany, aza matahotra. Matio quatorze trente et un Matio quatorze trente et un Ary naninjitra ny tanany niaraka tamin'izay Jesosy, dia nandray azy ka nanao taminy hoe, Ry kely finoana, nahoana nihanahana ianao? Matio quatorze trente deux Matio quatorze trente deux Ary rehefa niakatra teo an-tsambokely izy, dia nitsahatra ny rivotra. Matio huit vingt six Matio huit vingt six Ary hoy Izy taminy, Nahoana no saro-tahotra ianareo, ry kely finoana? Dia nitsangana Izy, ka noteneniny mafy ny rivotra sy ny ranomasina, dia tonga tony tsara ny andro. Ezekiela deux six tapany A sy tapany C Ezekiela deux six tapany A sy tapany C Ary ianao, ry zanak'olona, Aza matahotra azy, ary aza matahotra ny teniny. Eny, aza matahotra ny fiteniny, ary aza mivadi-po noho ny tarehiny, fa taranaka maditra izy. Jeremia quinze vingt Jeremia quinze vingt Ary hataoko manda varahina mirova ho amin'ity firenena ity ianao, hiady aminao izy, nefa tsy hahaleo anao, fa momba anao, hamonjy sy hanafaka anao Aho, hoy Jehovah. Jeremia quinze vingt et un Jeremia quinze vingt et un Ary hanafaka anao amin'ny tanan tanan'ity ratsy fanahy aho sy hanavotra anao amin'ny tanan'ny mpampahory. Isaia quarante quatre sept Isaia quarante quatre sept Ary iza moa no mba mahantso tahaka ahy? Aoka hanambara sy handahatra izany amiko izy. Hatrizay nampitoerako ny firenena fony fahagola, ary ny zavatra ho avy sy ny mbola ho tonga, dia aoka hambarany koa izany. Isaia 44, huit Isaia 44, huit Aza matahotra na mangovitra ianareo, tsy efa nampandre anareo hatramin'ny fahiny va Aho ka manambara taminareo, eny, ianareo ny vavolombeloko, misy Andriamanitra afa-tsy Izaho va? Tsia, tsy misy vatolampy tsy hitako izany. Deoteronomia 31 huit Deoteronomia 31 huit Ary Jehovah mandeha eo anoloana eo alohanao, ary Izy no hiaraka aminao, Tsy handao anao na hahafoy anao Izy, koa aza matahotra na mivadi-po ianao. Josoa un cinq Josoa un cinq. Tsy hisy olona hajanona eo anoloanao amin'ny andro rehetra iainanao. Tahaka ny nombako an'i Mosesy, nombako anao koa, tsy handao anao na hahafoy anao aho. Josoa un neuf Josoa un neuf Tsy efa nandidy anao va aho? Koa mahereza sy mahatanjaha. Aza matahotra na mivadi-po, fa momba anao Jehovah Andriamanitrao amin'izay rehetra alehanao. Tantara voaloha 28 20 tapany A Tantara voaloha 28 20 tapany A Mahereza sy mahatanjaha ka mahefà. Aza matahotra na mivadi-po, fa Jehovah Andriamanitra dia Andriamanitro no momba anao. Tantara voaloha 22 13 Tantara voaloha 22 13 Ry amin'izany dia ambininy ianao, raha mitandrina hankatò ny lalàna sy ny fitsipika izay nandidian'i Jehovah an'i Mosesy ho an'ny Israely. Mahereza sy mahatanjaha, aza matahotra na mivadi-po. Hebrio 13 cinq Hebrio 13 cinq Aoka tsy ho amin'ny fitiavam-bola ny toe-tsainareo, fiamianiana amin'izay anananareo, fa hoy izy, Izaho tsy handao anao mihitsy na hahafoy anao akory. Genesis 28 15 tapany A Genesis 28 15 tapany A Ary indro, Izaho momba anao, ka hiaro anao amin'izay lalan-kalehanao rehetra. Genesis 28 15 tapany B Ary hampody anao indray ho amin'ity tany ity, fa tsy handao anao, tsy handao anao Aho mandra-panaoko izay voalazako taminao. Deoteronomia 31 6 Deoteronomia 31 6 Mahereza sy mahatanjaha, aza matahotra na manahy azy, fa Jehovah Andriamanitrao no miara-mandeha aminao, tsy handao anao na hahafoy anao Izy. Deoteronomia 3 22 Deoteronomia 3 22 Aza matahotra azy ianareo, fa Jehovah Andriamanitrareo no hiady ho anareo. Deoteronomia 1 29 Deoteronomia 1 29 Dia hoy Izaho taminareo, Aza manahy any, aza manao, aza manahy ary aza matahotra azy. Deoteronomia 1 30 tapany A Deoteronomia 1 30 tapany A Jehovah Andriamanitrareo izay mandeha ho alohanareo, Izy no hiady ho anareo. Eksodosy 15 deux Eksodosy 15 deux Jehovah no heriko sy fiderako, fa efa famonjena ahy Izy. Izaho no Andriamanitro, ka hankalaza Azy aho, dia Andriamanitry ny razako, ka hanandratra Azy aho. Amen. Ankehitriny dia indaontsika hametraka ny stylo antsika dia hovakiana miaraka ary hovakintsika amin'ny finoana ny tenin'Andriamanitra satria ao ambadiky ny tenin'Andriamanitra dia misy hery miasa Andriamanitra. Ny thème antsika dia momba ny tahotra na mandresy tenin'Andriamanitra entina mandresy ny tahotra. Amin'ny anaran'i Jesosy. Aza manahy na inona na inona, fa aoka ny fivavahana sy ny fifonana mbamin'ny fisaorana no entinareo manambara ny fangatahanareo amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra. Ary ny fiadanan'Andriamanitra, izay mihoatra noho ny fahalalana rehetra, hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo ao amin'i Kristy Jesosy. Fa fiarovana mafy ho an'ny reraka ianao, eny, fiarovana mafy ho an'ny malahelo amin'ny fahoriany, fierena amin'ny ranonoram-baratra, fialokalofana amin'ny hainandro. Aza matahotra azy ianao, fa momba anao Aho, hamonjy anao Aho, hoy Jehovah. Tsy hisy olona hajanona eo anoloanao amin'ny andro rehetra iainanao. Tahaka ny nombako an'i Mosesy nombako anao koa, tsy handao anao na hahafoy anao Aho. Aza matahotra, ry Abrahama, Izaho no ampinganao sy valim-pitia lehibe indrindra ho anao. Ilay anjelin'Andriamanitra tany an-danitra ka nanao taminy hoe, Inona izato nanjo manjo anao, ry Hagara? Aza matahotra, fa efa ren'Andriamanitra ny feon'ny zaza eo amin'ny toerany. Mitsangàna, ahereno ny zaza, ka tantano, fa hataoko firenena lehibe izy. Ary Jehovah niseho taminy tamin'ny alina iny ka nanao hoe, Izaho no Andriamanitr'i Abrahama rainao, aza matahotra, fa momba anao Aho ka hitahy anao. Matokia ianareo, fa aza matahotra. Andriamanitrareo, dia Andriamanitry ny rainareo, no nanome anareo harena tao anatin'ny lasakanareo. Izaho no Andriamanitra, dia Andriamanitry ny rainao. Aza matahotra hidina any Egypta ianao, fa hataoko firenena lehibe any ianao. Izaho hiara-midina aminao any. Aza matahotra ianareo, mijanòna, fa ho hitanareo ny famonjen'i Jehovah, izay hataony ho anareo anio, fa ny Egyptiana izay hitanareo anio dia tsy ho hitanareo intsony mandrakizay. Jehovah hiady ho anareo fa ianareo kosa hangina. Aza matahotra, fa tonga Andriamanitra mba hizaha toetra anareo, ary mba ho eo anatrehan'ny tavanareo ny fahatahorana Azy, mba tsy hanotanareo. Ny diloiloko masina no nanosorako azy. Izy no omban'ny tanako, eny, ny sandriko no hampahery azy. Tsy hamitaka azy ny fahavalo, ary tsy hampahory azy ny ratsy fanahy, fa handripaka ny fahavalony eo anoloan'ny tavany aho sady hamely izay mankahala azy. Ny fahamarinako sy ny famindram-poko homba azy, ary ny anarako no hisandratan'ny tandrony. Hampaharitra ny taranany ho mandrakizay aho, ary ny seza fiandrianany ho tahaka ny faharetan'ny lanitra. Nanakaiky anao tamin'ny andro niantsoako anao, ka dia hoy ianao, Aza matahotra. Ary Jesosy niteny taminy niaraka tamin'izay hoe, Matokia, fa izao ihany, aza matahotra. Ary ary naninjitra ny tanany niaraka tamin'izay Jesosy, dia nandray azy ka nanao taminy hoe, Ry kely finoana, nahoana nihanahana ianao? Ary rehefa niakatra teo an-tsambokely izy, dia nitsahatra ny rivotra. Ary hoy izy taminy, Nahoana no saro-tahotra ianareo, ry kely finoana? Dia nitsangana izy, ka niteneniny mafy ny rivotra sy ny ranomasina, dia tonga tony tsara ny andro. Ary ianao, ry zanak'olona, aza matahotra azy, ary aza matahotra ny teniny. Eny, aza matahotra ny fiteniny, ary aza mivadi-po noho ny tarehiny, fa taranaka maditra izy. Ary hataoko manda varahina amin'ny rova ao amin'ny, ho amin'ity firenena ity ianao, hiady aminao izy, nefa tsy hahaleo anao, fa momba anao, hamonjy sy hanafaka anao Aho, hoy Jehovah. Ary hanafaka anao amin'ny tanan'ity ratsy fanahy, amin'ny tanan'ity ratsy fanahy Aho, sy hanavotra anao amin'ny tanan'ny mpampahory. Ary iza moa no mba mahantso tahaka ahy? Aoka hanambara sy handahatra izany amiko izy. Hatrizay nampitoerako ho firenena fony fahagola, ary ny zavatra ho avy sy ny mbola ho tonga dia aoka hanambarany koa izany. Aza matahotra na mangovitra ianareo, tsy efa nampandre anareo hatramin'ny fahiny va aho, ka nanambara taminareo, eny, ianareo ny vavolombeloko, Misy Andriamanitra afa-tsy izao va? Tsia, tsy misy vatolampy, tsy hitako izany. Ary Jehovah no mandeha eo alohanao, ary Izy no hiaraka aminao, tsy handao anao na hahafoy anao Izy, koa aza matahotra na mivadi-po ianao. Tsy efa nandidy anao va Aho? Koa mahereza sy matanjaha, aza matahotra na mivadi-po, fa momba anao Jehovah Andriamanitrao amin'izay rehetra alehanao. Mahereza sy matanjaha ka mahefà. Aza matahotra na mivadi-po, fa Jehovah Andriamanitra dia Andriamanitro no momba anao. Ary amin'izany dia ambininy ianao raha mitandrina hankatò ny lalàna sy ny fitsipika izay nandidian'i Jehovah an'i Mosesy ho an'ny Israely. Mahereza sy matanjaha, aza matahotra na mivadi-po. Aoka tsy amin'ny fitiavam-bola ny toe-tsainareo, fa mianiana amin'izay anananareo, fa hoy Izy, Izaho tsy handao anao mihitsy na hahafoy anao akory. Ary indro, Izaho momba anao ka hiaro anao amin'izay lalan-kalehanao rehetra. Ary hampody anao indray ho amin'ity tany ity, fa tsy handao anao Aho mandra-panaoko izay voalazako taminao. Mahereza sy matanjaha. Aza matahotra na manahy azy, fa Jehovah Andriamanitrao no miara-mandeha aminao, tsy handao anao na hahafoy anao izy. Aza matahotra azy ianareo, fa Jehovah Andriamanitrareo no hiady ho anareo. Dia hoy izaho taminareo, Aza manahy, ary aza matahotra azy. Jehovah Andriamanitrareo izay mandeha eo anoloanareo, izy no hiady ho anareo. Jehovah no heriko sy fiderako, fa efa famonjena ho ahy Izy. Izao no Andriamanitro, ka hankalaza Azy aho, dia Andriamanitry ny razako, ka hanandratra Azy aho. Amen. Aleloia. Ambarako ampitaiko amintsika. Dia hoy izy hoe, ah, tsy andrinay mihitsy hoy izy Ratotoa. Izay moa no fiantsoan-dry zareo an'azy izany hoe Ratotoa. Dia ah, tsy andrinay mihitsy hoy izy ny hiantsoana anao Ratotoa an, fa nahazo valim-bavaka, namaly vavaka ny Tompo. Dia dia eny ary hoa zarao ny anona. Dia hoe ah, mijoro vavolombelona anay hoy izy an, mba ahafahanao Mijoro vavolombelona koa amin'ny namanao sy ny mpiara-mivavaka aminao fa nahazo valim-bavaka izay. Ilay partage nataonao hozy izy ilay satria nanao partage an'ity ilay fandaharanareo ity aho izany tamin-dry zareo. Satria nanana nanana problème be, nisy ady mafy mihitsy izany natrehin'ny tao amin'ny tokantranon-dry zareo. Dia efa nisy fotoana izany ilay rahavaviko tena hoe nandalo an'izany hoe tsy matory mihitsy, tena hoe tsy mahita tory dia mihinana fanafody mampatory. Dia niteny azy moa aho izany hoe tena ajanòny, tena ajanòny aho fa tenin'Andriamanitra tsy maintsy miasa aminao. Mahaiza tena mitodika, ry zareo moa izany mivavaka tena hoe mivavaka, tena mivavaka. Fa tena hoe antsoy Jesosy. Dia nanao an'ilay partage brisement iny moa izany no tena hoe nohenoin-dry zareo. Dia tena narahanay milamina tsara hozy izy hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany. Dia isak'alina ilay hozy izy alohan'ny hatory dia mihaino an'iny foana. Fa tena hoe voninahitra ho an'Andriamanitra hoy izy an, fa tena hoe namaly vavaka ny Tompo. Ilay zanany izany an, nianatra tamin'ny école gendarmerie. Miala tsiny fa mety hoe fintimpintinika ihany, fintimpintinika ihany izany ilay izy. Nianatra tamin'ny école tany amin'ny gendarmerie izy dia nandritra ny fianarany tany izany an, Tena hoe narary foana izy, impiry saika maty izy, dia vita ihany moa ny fianarana. Dia rehefa namonjy poste indray izy izany dia any amin'ny zone rouge, tena hoe manara-dia, mandeha manara-dia izany izany an, mananona dahalo foana izany isan'andro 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 isan'andro. Dia nisy fotoana ry zareo izany an, Tena hoe efa voadidina ny dahalo, tena efa hoe eo amba, tena hoe eo eo amin'ny dahalo mihitsy izany, efa eo an-tanan'ny dahalo izany ny ain-dry zareo. Dia voninahitra moa ho an'Andriamanitra izany tamin'izay fa nasain'ilay dahalo nandeha ry zareo hoe mandehana nareo sefo hozy izy fa ilay ilay tompon'ilay omby no novonoin-dry zareo. Dia tafaran'izay indray izany mbola mandeha foana izany ry zareo dia iray volana tany anaty ala hono. Dia nokakerin'ny moka dia tratran'ny tazomoka. Dia tsy maintsy hoe niantso dokotera haingana izany. Fa raha ohatra izy izany hoe noentina hoe namonjy tanàn-dehibe hoe hiditra hopitaly ohatr'izany dia mety hoe maty teny an-dalana. Dia tena hoe Ady mafy mihitsy izany natrehan'ny natrehan'ilay tokantranon'ilay rahavaviko, ny vadiny, affecté koa dia any amin'ny toerana tena hoe dia izay izany ilay mahatonga an'ilay hoe tsy matory mihitsy fa tena hoe tebiteby andro aman'alina. Dia rehefa nandray an'ilay puissance de la parole de Dieu moa izany ry zareo nihaino an'iny ilay brisement iny dia voninahitra ho an'Andriamanitra fa Tamin'ilay toerana amin'ilay toerana misy misy an'ity ilay zanaky ny rahavaviko ity izany amin'ilay poste iasany, nisy dahalo anankiray hono nanolo-tena, tena hoe dahalo rain-dany be mihitsy hono tonga nanolo-tena dia tena hoe nibebaka dia nandray an'i Jesosy, dia voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany moa ny amin'izany. Dia ilay zanaky ny rahavaviko ihany koa niala tamin'io toerana tena hoe nampitebiteby sy nampatahotra isan'andro hoe mandeha manara-dia foana dia nafindra nifindra poste vaovao hafa indray tsy manara-dia tsy manaraka dahalo intsony. Dia fiteniko kely ohatr'izay moa izany ny fijoroana vavolombelona dia misaotra anareo aho amin'ny amin'ny fanomezam-pahasoavana izay napetraky ny Tompo aminareo fa tena hoe misy izany no mandray, misy ny tena hoe. Mandray valiny amin'ny amin'izao fahasoavana izao dia voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany dia mitombo amin'ny fahasoavana. Amen.